Zay zanako zalahy. Chauffe, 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 chauffe zanako zalahy. Zay zanako zalahy. Chauffe, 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 chauffe zanako zalahy. Ataovy fandeha kosa misy. Sahirana ro varavarana tompo e. Jiaby ny mpitandro filaminana aminao ao. Ny any am-baravarana tena problème. Sakisy, avy aty fa misy fianarana. Avy amin'ny anaty. Miangavy sécurité na mpitandro filaminana tsy ankanavaka, na polisy na gendarme na police municipale, ny avian'ny carnaval tsy tafiditry ary amin'ny vavahady na amin'ny varavarana de misy embouteillage be eo, de tsy tafiditra. Essayé nefa tsy nampiditra tomobily, nefa nanjary hoe embouteillage. De ho an'izay force de l'ordre, mba andeha ary faciliter ny accès zafady. Zegny koragna avy amin'ny sakisy. Satria tsy manana famille azy fa normalement zay ny carnaval, rehefa miditra ny lohany de tokony magnaraka ny vatany, tsy tokony misy sakatsakana zegny izy ndraiky ato. Lohany efa tafiditra aty, nefa ny vatany mbola eny afarany zay. Tsy tokony ohatran'izany ny carnaval atsika, ka zay ny fiangaviany namana sakisy mba hikarakarana zay ambaravarana agny mba hifaciliter le fidiran'ny carnavaliste zay. Je vais donner à tonton Perquin. Viens, pour toi tu filmes. Tonton, aza mandeha io. Toi tu filmes. Et oui. Voilà, bouge un peu. Comme ça. Comme ça. Faut pas bouger trop là, attention quand même. Caméraman wa chéri. Voilà. C'est pas cher l'appareil. Voilà. Lasana kumakazo parang ilotaka nani. Oh. Oh. Là. C'est pas cher. Fais commentaire. Tu parles. En direct au Festival Samaro. Ampidiro, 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 ampidiro. Ao ampidiro agny efa mare, ampidiro efa mare. Ia, tokony asoko vavy. Tsy hay ny tsy hisaotra ny Andriamanitra Andriananahary izay nanome antsika tombona ary tsy hay koa ny tsy hisaotra ny Ampanjaka izay misy eto amin'ny tanin'ity Nosy Be ity. Eo koa ny dadilahy dady, baba, mama, zoky, zandry, zanaka, zafy na ny mieritreritra mbola ho avy eto ambony tany eto. Satria mbola misy olo ho tonga eto fa mbola tsy tonga izy mbola any. Tsy haintsika aiza ny tany misy azy. Atsika Nosy Be! Mbala tsara e! Ho an'olo tsy mantsim-bava, mamalia. Mbala tsara e! Mbala misy lehilahy maro mantsim-bava ato. Magnangy foreko ato. Magnangy jiaby tokony mangy vava. Ze lehilahy tsy mantsim-bava, mbala tsara e! Zegny zegny reko tiako izy hoe. Ah tompokolahy sy tompokovavy ah, magnano mbala tsara ho antsika jiaby. Magnano bonjour soir ho antsika jiaby ary magnano assalamo alaikum. Alaikum salamo ny famaliagna azy, mbola misy tohiny. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Novoany manafolahy raha zany ta magnaraka tato ny monsieur ministre sao de tsy hainao raha zany normalement assalamo alaikum de mamaly zegny ianao hoe alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahazo ny manafy madiniky inona anaovanao azy? Alaikum salam wa rahmatullah amboarakato. Ya. Zay no anaovanao manafy. Le objectif zegny mila izy avy amin'ny farany eto. Eto Ambonin'Atra. Tonga ny fotoana izay hitraofantsika eto amin'ny Festival Somaro izay ataontsika isan-taono eto Anosibe. 13 taono Somaro amin'ity taono 2026 ity. Maro ny raha nandalova, maro raha niatrefa, maro combat. Jet Li tafiboaka tao Jean Claude Gendarme jiaby samy tato noho ny fahasarotan'ny fagnanaovan-draha. Hono ohabolana anay zay, magnano raha tsy môra, magnano môra koa tsy raha. Ka enkajem-boninahitra Soamarô tamin'ity taogno ty satria nahatongavan'olo maventy, tsy maventy be eh! Tsy hoe maventy ilay maventy ny eritreretinareo, fa olo maventy, olo manan-kaja, indrindra indrindra ato anatin'ny monde-na mozikinay ato. Tonga eto an-tampon-tanànan'i Nosy Be. Za tsary ravoravo karaha ty koa zany ho ao angoisse na bavy Madame Jamie ekipa jiaby ny Somaro. Za tsary ravo nandritra tam taogno ty. Izy koa raha vao nanakahako zay mety biniafo ito za hoe ino ny ao anaty hafaliana foana. Hafaliana foana miaraka aminao. Ka ravoravo dia ravoravo satria izy nambarako anareo a hitongavany ministre tsika eto antampon-tanàna Nosy Be festival Somaroho ka ianareo koa olombelo Nalaizan-dranary tanana, tananao aroe, tsy telo na efatra na antsasany, mba manomboha anao araka an'izay vitanao tompoko lahy sy tompoko vavy. Mama. Misy fangatahana nataonao ahy. Mama. Ny canal antsika sahirana dia sahirana rô. Ke satria se izy koa moa ampagnataontaoniko aty satria tiako zegny vahoaka aby io mahita sôran'ny ministre anay, mahita sôran'ny VPAR, mahita ndraiky sôran'ny François Laban, mahita sôran'ny monsieur le préfet Jean Jacques, mahita sôran'ny monsieur Ali Thank you for miaraka amin'ny ekipa retraretra. Izy koa mampagna ty ampagnataontaoniko aty, ampagnataoniko aty rô oay. Ie zay. Za tiako le raha. Anareo zegny magnatao. Anareo moramora le magnatogno aty tsy milomay. Magnatogno moramora anao ka aza ataova milamigny raha tsika. Aza fangalangala baraka tsika de avy monsieur le ministre eto eh. Mandeha mora tsisy mahazo milomay. Eh eh anao fa tsy agnaty. Mandeha moramora. Migeste aby anao mandeha. Moramora anao magnato. Tsisy maso milomay. He! Mandeha moramora. Mora. Eo, eo, amin'ny tady bleu. Eo. Voilà. Tsisy maso mandraindraiky. Oui. Cadre bien parce que. Le fomba fataontsika iny tsy mila ataontsika 2000 personnes. anatrehan'olo maventsika briky. Tsisy maso midépasse tady. Ka zay. Ok. Tu peux Karaha io zegny atsika mifankahita tsara. Tu peux debout. Merci. Samby ho hendry atsika. Samby hagnano ho hendry atsika. Samby hagnano normal atsika satria amin'ny ouverture zao agnaboatsika azovy atsika. Ka Oui. ny thème ny somarotsika amin'ny araiky mitoraky ity dia somaroho Voilà. nintsika jiaby. Zegny ny teny filaminantsika amin'ity taogno ty. Somaroho nintsika jiaby. Satria magnino? Samy mahazo avantage amin'ny somaro atsika jiaby. Izy koa tamin'ny Nosy Be ty mety trotro efa nitrotro monsieur le ministre fa mety fa nilentika any. Olona ne eto zany, olona ne zany. Ny avy ao a mbola betsaka. Ka zay ny teny filamatra. Nanaovako an'izany grand titre zany a, misy ny tiany fondateur Monsieur Wawa ambara mikasiky zay thème zay. Inona no nananaovana zay thème zay satria manakambara izy rehefa avy eo mikasiky ny teny hoe soamaroho ny tsika jiaby. Nenah moa teny fampidirana, teny fiarabana, ambodiko ndraiky Balazara fa ndrô tô tsy hitako e. He mbola velogno. Anao koa nambarako lôso zandriko e. Sery e. Ah zandriko anao mahavelogno fo. Non, tamin'ny taogno lôso bôka koragna ny fagnanaovanay hoe azao mbala velogno. Ingahy mbala velogno ato. Apotsika ndraiky mbala tsara. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mbala tsara nareo ô! Assalamo alaikum. Aza tohizana amin'ny araiky amboarakaty iny, aza miditra eo. Ok, hiditra amin'ny discours ifandimbiasana antsika satria androany andraniany ny andra voalohany anombohantsika an'ity festival Somaro andiany faha 13 ity. Tonga eto ny olo-manan-kaja maro zakana taminareo teo ary misy ny fandraisam-pitenenana ho antsika eto, tsy raha atao lavabe fa tsy tsara ny tsy mifampiarahaba, tsy tsara ny tsy mifankafantatra alohan'ny hidirantsika amin'ny lalindalina. Toy ny mahazatra, toy ny mahazatra ny protocole, maître de la cérémonie, toujours la même, la blanche, la jolie, ma chérie, miaraka amintsika eto a, ameko anao fitenenana satria efa liana dia liana ty hitandregny ny vahiny izay nasaina tonga eto amintsika ny vahoakan'i Nosy Be anareo. Tompoko lahy sy tompoko vavy, faly magnano mbala tsara antsika jiaby izay navy eto hagnotro ity Somarôho 13e édition ity. Faly miarahaba ireo vahiny manan-kaja rehetra izay tonga navy eto koa nanome voninahitra an'ity lanonana lehibe ity. Alohan'ny hanombohantsika ny lanonana dia hiara-hitsangana isika hiara-hiredona ny hiram-pirenena malagasy. Ho an'ny zana mahay fa hoe zana-gasy izy, tsy hoe aa za zany tsy gasy fa asory ny satroka tompoko ô, tsy magnino na anao kôla, tsy magnino na finiavanao rasta, asory kely hanajantsika an'izay hiram-pirenena malagasintsika zay. Tompokolahy sy tompokovavy. Androany no ny andro lehibe izay voatokana hanokafana amin'ny fomba ofisialy an'ity Somarôho treizième édition ity, izay nantsointsika tamin'ity taona 2026 ity Somarôho mitsika jiaby. Ka noho izany dia anombohantsika ny lanonantsika androany dia omentsika an'i Andriamatoa Ben'ny Tanànan'i Nosy Be handray ny fitenenana voalohany sady hiarahaba amintsika jiaby rehetra izay tonga manatrika eto androany. 20. Andriamatoa Minisitry ny Serasera, solontenan'ny governemanta, nareo solombavambahoaka izay tarihin'ny Bepany Loharena azy, Andriamatoa Chef de Région, Andriamatoa Préfet de Police, Madame Secrétaire Générale Ministre ny Tourisme, nareo manamboninahitra sivily sy miaramila mangalikely, tompokolahy sy tompokovavy. Mbala tsara tsika jiaby. Salam alaikum. Ya, voalohany koragna dia ny fisaorana Andragnahary satria Izy namonjy antsika tombon'andra ny aty nafahantsika jiaby nanatogno ty Somaroho ty. Marika zegny tsy hay koa ny tsy hisaotra Monsieur le Ministre. Tegna agnatin'ny fagnavaozana tokoa antsika satria sambasambany Ministre ny serasera navy nagnatogno raha maventy karaha ty Nosy Be ty. Ke mankasitraka mankateligny henim-boninahitry Commune urbaine Nosy Be. Eto tsy haiko ny tsy arahaba anareo jiaby tonga soa eto an-tampon-tanànan'i Nosy Be ary mirary soa anareo jiaby hahita soa hahita ny meva eto Nosy Be. Magnaraka zegny Sômarô raha ny ataontsika ty e! Hisôma isika mandritra ny efatra andra eto Nosy Be eto. Ke efa miasa loha za io, maro antsika io. Ke za zegny te hagnentana antsika mba samby hitandrina, hagnano izay tokony atao mba tsy hisian'ny accident zegny amin'ny tanànantsika aketo, ary izy koa misy manahirana aza miasa loha mikaiky ireo mpitandro filaminana eny Antsirabe. Magnatogno ray aman-dreny an-tanàna fa eto zay vao ny fagnomea-tagnana izy koa misy raha manahirana. Magnaraka zegny Monsieur le Ministre, teritery tanàna ty e, somary sasahirana amin'ny circulation. Misy fangatahagna efa nataonay amin'ny gouvernemanta agny mangataka lalana ato ambadika ato, dégagement est ndraiky dégagement ouest ke mba Tiako hampitainao amin'ny Minisitra tompon'andraikitra any mba hanaovana zegny. Manaraka zegny tsy haiko koa tsy hangataka problème maventy aminay eto Monsieur le Ministre. Maro vahiny io, lay tompo seky olo jiaby io tsy haiko. Sahirana zay eto amin'ny resaka rano. Zany ihany nikoragna tamin'ny Directeur ny Jirama, ampandiany motera jiaby hoe misy fa tsy eo amin'ny taona zao tsy mahantra na tsy tandry tsy eo magnenike. Mila tena fotodrafitrasa vetivety ny atao eto. Misy koa projet PAEP izay efa mandeha any fa mety hisy mahatakatra akaiky e, mba tianay tahianay ny responsable-nareo Monsieur le Ministre mba hahazoanay rano fa tena sahirana zay. Tsy hagnano koragna lava loatra fa izy zegny andeha hisaoma ty antsika sady haiko tsara fa tsika zao tsy hitandregny feon'ny ministre antsika io, mbola maromaro ny koragna eo. Ke tsy anadin koragna. Somarô sa tsy Somarô? Somarô! Ya, merci. Vive Somarô ary mahazoa fahafinaretana any antsika jiaby. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Merci Monsieur le Ministre, tsy tena mba mahay koragna va mafonjafonja satria i Somarô marigny dia tsy eto dia i Somarô ho atsika. Misaotra Ben'ny Tanànan'i Nosy Be tamin'ny kabary izay nataony teo. Ity Somarô ity tsy misy raha ohatra ka tsisy olo araiky zegny. Tsy haiko asa angamba mety ho hainareo sa tsy ho hainareo. Fandinandro. Ambarao koa ny hira azafady. Ah, za tsy ambarao fô volagna izy. Azovy namoro somaro. Zay tsy mantsimbava mamaly. Azovy namoro somaro. Môrika manogno i raha oa oa tsisy raha tsy vavanao koa tsy mihetsiketsika sarotra oa oa fa vita edy. Azovy namoro somaro. Merci beaucoup. Misaotra antsika jiaby. Izao dia miangavy ny Andriamatoa Wawa handray ny fivolagnana magnaraka azafady. Le Prince in the mix. Ahitsika jiaby. Ah, alohan'ny za volana aloha atao test izy ity. Sao mandatsaka. Eh, araiky ty mampiasa loza aminany, i araiky agnivo ty. Fa haiko fa mbola misy zavatra ataonao io. Ino ma dimana? Izy ty mety hanonga jusqu'à 5 mètres manonga. Ha! Ya, raha voaposte. Bon! Ah, voalohany magnano mbala tsara antsika jiaby zanaka Nosy Be. Mbala tsara Nosy Be e! Anareo va tsy ary nibabamo tamin'ny mantsagna? Mbala tsara Nosy Be! Voalohany mankasitraka Tompon'Agnahary antsika nahafahantsika mifanojo amin'ny andro ihany ty, mifanojo face à face amin'ity daty izay niambesantsika, izay niambesanao, niambesako, tanteraka ny nofinofitsika. Be! Saomaro sady saomaro. Ninjôby! Efa tsy ny wawa maro, nintsika jiaby. Ninjôby e! Ninjôby! Ok, saomaro nintsika jiaby. Eto zaho miarahaba manokana aminareo manan-kaja izay niala avy lavitra tagny hagnamea voninahitry ity festival Soamaro ity. Mankasitraka anareo jiaby. Feno haja, feno voninahitry ity festival-tsika ity. Bon, za tsy maro koragna e, za faly satria tanteraka ny nofinofy. Tonga artiste ity anao tsy navy? Navy sa tsy navy? Navy sa tsy navy? Anao nahita? Anao nahita? Za ndraiky mbola tsy nahita mivantana fa za fa nahita izy navy tafaseny satria maro ny asa ataoko mbala tsy haiko fanody zay fa za miala baka aketo mandeha mizaha tany misy izy amin'ny hotely agny fa eto za mivolagna fa vita ny adidiko e! Naviko eto izy. Anjaranareo foeky ny ambesa fa ny naka fa vita. Efa eto amintsika i Shenseea, efa eto amintsika i Zily, ny artiste jiaby amin'ny affiche iny, angatatsika am Zagnahary tsisy migoatsikomo any fa tonga soamantsara am tanagnatsika aty afatsika agnano fety be tsika ty. Tsara hoe atsika festival Soamaro tsy hisy izy koa tsy hisy ny groupe Wawa tsy Wawa an. Tsara mazava. Anniversaire ny groupe Wawa nanjary ze raha tian'i zandrilahy Georges sy volagniny igny fa nampoiziny anniversaire ny konka nanjary Soamarô. Anniversaire groupe Wawa izy nahitantsika festival Soamarô io. Efa 23 taogno ny nanaovako. Fety teto an-tanàna. Ataoko izy koa donc tsy haiky 23 ans fotoagna azy io ty mitovitovy anniversaire amy zavatra nataoko teto satria za vo nitonga groupe taogno araiky za efa nagnano zavatra teto an-tanàna amin'ny antsika mikoragna azy io ty 23 ahy nanaovako fety an-tanàgnanakay, an-tanàgnanao, an-tanàgnantsika jiaby. Ataoko fa zava-dehibe, maro ny leso, maro ny tsy mety, maro koa ny mety. Ary antsika avao aby tsy mijanogno amizao ty, za tsy kivy satria somarô fa niala anakah fa nentsika jiaby. Tsy raha tiako fo ny ataoko aminazy io fa iarahantsika jiaby. Ke zao za mi-adresser amindreo Gotomano amin'olo jiaby mampiasa lakôky zay mampitsaka ny olo jiaby ankifigny Nosy Be. Ataoko fa fotoagna zao avako aby 23 ans zay nagnano organisation teto mbala tsary nisy amindreo navy nagnato nagnatogno za aminazy ty. Ataoko fa fotoagnany zo e! Satria festival ty fa nena vety efa commence tsy zakako satria raha koa mamaventy mila ilana tagnana olo maro satria atsika koa fa magnano zavatra magnano raha manonga l'escalier manonga soamarô sa tsy manonga? Angatahantsika amin'i Zagnahary tsy hidotsy fa hanonga fo izy. Mitodiky koa za amin'ny mpanao chambre managna hotel jiaby a Nosy Be eto. Ataoko fa fotoagnany zao e, fotoagnanantsika hifagnatogno, hikoragna satria raha ty efa tsy tantanagnatsika ny havitesse ny festival-tsika ty. Festival Soamaroa agnisan'ny festival Voalohany izay mahatonga mpizahatany marobe raha aty amin'ny Océan Indien. Ataoko fa fahombiazana ho antsika jiaby zegny festival-tsika lasa sangany, festival-tsika lasa modèle ary hain'olo tahaka amin'ny fotoagna zao ty. Tsy mahazo bravo za amizegny? Fotoagnany zao havako aby e! Indrindra antsika Anosibe eto, antsika jiaby mahazo bénéfice aminazy ty. Tsy zahay fô ataoko fa na ny mpizaha spectacle mbola mahazo bénéfice fô. Mahita artiste agny lavitry baka an'Amerique, hitanao marikitry aty Anosibe ary amin'ny vidiny bôtso mora. Ataoko fa samy mahazo anjaranazy aby olo jiaby. Na ny tsenan'ny tsy volahiny mahazo anjaranazy, ao ny mahazo riziky, ao ny mahazo vadiagna, business jiaby mandeha. Ataoko fa tsy zay fô mihinan'ny maminy izy ty fa olo jiaby samy mahazo mamy. Rariny loatra izy koa tsika tokony hifagnampy hagnonjo ity festival tsika ty. Raha mbola amezan-Dragnahary ngôvo ary mbola ankafizinareo mpankafy za tsy hivoly aminazy ty. Vitatsika mampavy artiste maventiventy niaraky navy ty. Izy koa tsika mitambatra atsika tsy mijano Shakira koa tsy avy eto atsika mbala izy fô mbala vitatsika mampavy. Satria tsika magnano izy ty am fô. Zegny tsy itovizantsika amin'olo. Wawa izy koa magnano zavatra ataoko am fo. Hitantsika ma tagny za Mayotte nisy ny filatsako tambon'ny estrade. Nagnakory za? Za tsy ni-abandonne ary mbala za mitsangana zay ty. Tsisy raha mangotsongotsoko. Jet Li. Ataoko fa ny fanaovanao raha am fo, Zagnahary tsy maintsy magnampy anao. Ka ny hamaranako izavako aby satria mandeha ny fotoagna, fotoagnantsika hifagnampy zao ty. Zao fa tsy fotoagnantsika mifampitsara namagna zegny, tsy fotoagna fandrobatagna nama. Hitanareo ny zavatra nataoko, nataonay mivady, za hitanareo io. Rango tamin'ny mois d'avril tsy dia tsara koragna madame Wata. Nagnino? Ino antony? Nifangalako Cynthia. Satria be ny vôla nangalana azy io noho ny fitiavako tanàna mba faly vacances maro ho avy amintsika eto hitondra rizika amintsika jiaby. Amezanareo bravo izy nagneky nanabiagna caisse. Satria raha tsy nanabiagna caisse tsy vita vavava be. Donc izy ny lakile ankibakiba jiaby nalefa taminazy. Tianao hita? Misy mangataka mamanao chère zay tianao hita? Azafady mamanao chère ny poche. Oh chère, viens. Amezantsika ropa be. Amezantsika ropa be izy. Mora be no mamanao chère. Tsy mora. Nandresy lahatra anao aminazy ty satria za i Cynthia io maro tanà mitazio tegna maro ny tanà mitazio nanao haintsy io zavatra zaho niasa mangigny zaho maro aminareo nivola fa taogno ty tsisy sômarô nefa za rango mois d'avril za fa niasa fa za niasa mangigny refa nasaka izy za vao nivola avy amizay tsika hitagny e pare izy lasa tsy navy Amezareo mafy be ndraiky mamanao cher. Mankasitraka. Merci. Ya ny amaranako izy efa mirary sandra amintsika jiaby vahiny na ny tompon-tanàna havita soamaroa am-pilaminana. Mba karaha ataonareo navy koa tsy mapoaka tay. Ka rehefa ataonareo mipody manatona ny velon-tegnantsika jiaby, zegny ataontsika amin-Jagnahary. Mahaiza mifety havako aby e! Antsika ty tsy natokana hiasa handiniky jiaby fô fandalovagna ambony tany, fotoagna mamintsika ty anaovantsika soamarô, takara lagnitry, takara zay raha tokony takatranao amin'ity herinandron'ny soamarô ty. Mankasitraka tompoko vavy. Finaritra tompoko lahy. Amesanareo rombo mafy be! Fa zay zay misy raha tsy ampy raha ny vilany ho ao ato io. Anako olo magnano koragna tsy ampy tsy ampy karaha io. Mpanjakam-bola. Mankasitraka, mankatelina nanjary niady izy zay ndraiky Mama Oaché reo izy baka tamin'ny fikaohana akiba. Fa anareo ndraiky zegny tsy maintsy hilamigny be zegny rehefa vita zegny raha ty satria za sur fa mety misy zaka tsara be déjà la preuve zahava olo jiaby navy io za sur fa commence mampihana fona any any fa mbola tsy ambarany ka tompoko lahy sy tompoko vavy noho ny fibiniafany fo magnano koa nagnampiagna fo araraota fa magnano koa nagnafody fo. Izy koa fônany na fodiny sy raha eritreretinao ity e. Fônany koa na fodiny aminao. Ha! Anao angataha Jesosy mijotso eto. Sa i Mahomet? Sa i Jehovah? Fa grave. Ka za mangataka amin'Andriamanitra hisokatra ny fôny tompoko lahy sy tompoko vavy, amezanareo rombo mafy be tseniko. Wawa! Andraisanareo rombo mafy be amizay ny mama washer mare! Izy fa misy magnangy ato asiava kolondoha ny maman'i masher. Hehehehe ho ela velona aty Madagascar aty.